tena leo aragatia neny hitatreo tsy fomby aza ity vaolana tena ilaitsika ity inona indray ny andrasana ny hoaviko manolotra anao ny vaovao faly manolotra ny araba ho anao ny tokantrano indray amin'ny tsy ariva ity ary manasanao hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isokatra amin'ny fomba ofisialy manomboka raha ampitso ny ravinala airports etsy amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Mialoha izay dia nisy androany ny fanaovan-tsonia amin'ny fifanarahana mikasika ny fitantanana izany teo amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny ravinala airports. Tadibaoveo amin'ny sariny Tsirakotoarsan. Ho tanterahany filoham-pirenena Andry Rajoelina androany teny amin'ny lapan'ny Avoloa ny fanaovan-tsonia ny avenant de partenariat na fanavaozana fifanarahana tamin'ny ravinala airports mikasika ny fitantanan'ireo seranam-piaramanidina Ivato sy Nosy. Zava-dehibe izao fanaovan-tsonia izao amin'ny mahafototra afitrasa stratezika an'ireo seranam-piaramanidina ireo ho an'ny toe-karena malagasy araka nambarany filoham-pirenena. Ary manana anjara toerana lehibe noho izany ny sehatry ny fitaterana ary indrindra ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara. Izay no antony maha-zava-dehibe ny mahavongatsika eto androany satria araka ny hitantsika teo dia sy ny tanjona nametratsika dia mila hoe mila ampitoboina ny isan'ny mpizahatany mitsidika any Madagasikara. Noho izany dia mifandray na ny fitaterana an'ireo mpizahatany tonga eto Madagasikara na ny toerana andraisana an'ireo mpizahatany na ny site touristique na an'ireo hotely marobe izany izay atokony mametratsika sy atsangana ihany koa fa nisan'izany ny aéroport izay vavahady misokatra vavahady idirana olona rehetrarehetra izay tonga eto Madagasikara satria tsika rato ihany koa dia Nosy. Teboka maro no voarakitra ao anatin'izany fanavaozana fifanarahana izany toy ny fampihenana ny fepitona fitantanana ny ravinala airports an'ireo seranam-piaramanidina ireo. Ny tombotsoa ny firenena malagasy, ny tombotsoa ny kompania mpitaterana antsika izay ny any Madagasikara ka tao anatin'ny taona maro, volana maro dia nisy ireo fivoriana izay nitaritiny andriamatoa minisitra mba hisy fiantraikany kokoa mba tsy ampafatiantoka ny firenena malagasy ao amin'ny fitantanana n'izany aéroport zany satria tsara ihany milaza fa tsy tokony intsontsika ankehitriny satria dia zareo ao anatin'ny ravinala airport zany no hitantana ny aéroport manomboka eto. Ary ny zavatra anisan'ny nojerevana atao anatin'izany dia ny fepitona hitantanana an'io ravinala airport satria raha valom-roapolo taona ny hitantanana an'izany dia isika kosa nangataka no hoe mijery tsipria ny volalana tetobola nanaovana an'izany fifanarahana an'izany dia mahitatsika fa tokony moyenne izany fepitona hitantanana an'izany aéroport ravinala airport izany. Eo ihany koa anisan'izany ny ofany toerana ampiasain'ny any Madagasikara izay notakina izy ireo mba ampitoboana arivo edy ny ofany izay atsiniketsika. Ankehitriny moa zany dia mahafinaritra satria dia mitazomina amin'ny ofany teo aloha ihany izany ofany toerana izay ampiasain'ny Air Madagasikara izany. Araka nambaran'ny filoham-pirenena hatrany dia zava-dehibe izao fanaovan-tsonia fifanarahana izao isokatra amin'ny fomba ofisialy raha ampitso ny ravinala airport eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato afaka mandray mpandeha eo amin'ny 10 mètres sy iray tapitrisa isan-taona eo izany terminal izany. Naneo ny heviny mikasika ilay hetsika nokasain'ireo Pierre Nzony mpanjifa ny zoma teo ny mpanao politika Tabera Randriamanantsoa. Andeha raha etsika amin'ny sariny Tsirakotoarsan ny fanehoan-kevitra. Rariny loatra ny hetsika nokasain'ireo Pierre Nzony mpanjifa no totosaina tamin'ny zoma lasa teo manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ireo olana ara-tsosialy mianjady amin'ny vahoaka araka ny fanehoan-kevitra nataon'ny mpanao politika Tabera Randriamanantsoa. Nisy fihesikesena nataon'ny Nzony mpanjifa ary zona araka ny lalam-pandrenana zany nidina tena an-dalambe zareo nefa dia sakana
isan-kanina sy naneho ny heviny nefa dia hita fa mizaly ny vahoaka zao a miakatra daholo ny vidy zavatra ka araky ny lalàna dia zony no manao an'ireny fihesikesena reny dia eto dia isoragna ny mitariky ny zon'ny mpanjifa sy ho kivy fa tokony am'le tokony itoy satria miakatra daholo ny vidy zavatra amin'izao fotoana zao fa ho akosa ireo mpitondra fazakana indrindrindrindra ireo mpitany filaminana mba mpanjifa ihany koa nareo a hitanareo ny zavatra mitranga zao a avelao malalaky zareo reny anio ny heviny hitaky ny zony amin'ny fikara zavatra zao raro noho izy ihany koa ny fitakina nataon'ny syndicat ny mpiandro fonja izay nangataka ny fandoavana ny avantagen'izy ireo ho iatrany Taberarandriamanantsoa izay nanamarika fa ny fanetsehana ny grille indiciaire ihany no vahaolana maharitra. Ny mpiasa-panjakana moako ny syndicat ny pénitentiaire teo nangataka ny avantageny rehetrarehetra ary isoragna zareo ary manao anazy amin'ireny fa ny tena izy tokony grille indiciaire ny tokony angatahanareo iny ihany ny solutioneny zany problème rehetrarehetra zany satria reny dia efa lalàna efa voaten'ny assemblée nationale sénat ary efa promulgué ny président de république tamin'izao fotoana zany reny lalàna reny nefa hatram'izao sy nampiarina dia tonga teo tamin'ny tetezamita efa nentiko tany amin'ny assemblée tamin'ny conseil de gouvernement conseil des ministres efa lany koa io fa hatram'izao mbola sy nampiarina. Miantso amin'ny fivoriana andatabatra boribory Taberarandriamanantsoa mba hifampiresahana mikasika ny maharary ny vahoaka sy ireo hery velona eto amin'ny firenena mba ahafahana miroso amin'ny fampihavanam-pirenena tena izy. Tsy mety ho izy ny zava-mitranga tany Toliara izay nanakana ny foloa teo aloha nanamarika ny tsingeritaona nahaterahany tany amin'ny Magro tany Antoerana. Mbola afaka tsaraina nisy mpiarina ronono eto amin'ntsika ahafana mampitombo ny vokatra fa eo ihany koa ny fanatsarana ny kalitaony vokatra mba hisian'ny ronono label vita malagasy anampy amin'ny fanatanterahana izany ny tetikasa profilé izay ho tanterahana eto amin'ny faritra Analamanga sy Tasy. Andeha arahintsika Jimmy Maradaniela sy Mamra Samily. Mbola ambany ny tany famokarana ronono eto Madagasikara satria za tapitrisa litatra isa-taona no vokariny eto hany ka mbola manafatra vovo-dronono sy ronono hatrany amin'ny 20 tapitrisa litatra isa-taona ihany koa isika. Ankoatra izay ihany koa dia mbola ambany ny tany fanjifana ronono eto amintsika satria dia 5 litatra isa-taona isan'olona ny fanjifana sy fihinanana ronono ho an'ny Madagasikara saingy Antananarivo no efa ambony kokoa ny ta izay mahatratra 12 litatra isa-taona isan'olona. Tanjon'ny MDB na ny Malagasy Dairy Board ny ampitombo izany fanjifana izany ho 13 litatra isa-taona isan'olona ary ao anatin'izany ny fampitomboana ny famokarana sy ny fanatsarana ny kalitaon'ny ronono. Izany indrindra ny tanjony ao anatin'ilay tetikasa profilé izay nampahafantarina androany. Ny tetikasa profilé zany na projet de renforcement et d'organisation de la filière inclusive lait dia tetikasa iray tafiditra ao anatin'ilay programme NASA afafisanta izay vatsian'ny Union Européenne vola. Io tetikasa io zany dia haritra efataona izany hoe nanomboka tamin'ny volana Jona 2024 hatramin'ny volana Jona 2025 miasa ao amina faritra anankiroa Analamanga sy Tasy ao anatina district Valo zany commune 3 izy io. Ny tanana zany dia ny fanatsarana maharitra zany ny vola miditra amin'ireo mpiompy sy ny fanatsarana ny fanjara-tsakafo eny anivon'izy ireo ary ny fitandrovana ny tontolo iainana. Manana vokatra anankitelo andrasana ny tetikasa. Ny vokatra voalohany dia ny fanatsarana ny famokarana ronono ara-patra sy ara-kalitao zany. Zany hoe afaka efataona zany ao anatin'ilay tetikasa zany dia ny tena tanjonina dia ny amokarana vokatra ronono mitondra ny label vokatra malagasy izay manaraka ny fenitra ara-pahasalamana zany zany hoe ronono vokarin'ireo mpiompy malagasy. Ny vokatra faharoa moa zany dia ny fanatsarana fandaminana sy ny rafitra zany amin'ireo mpiasehatra amin'ny lalam-piariana ronono. Commune 320 no isitraka ny tetikasa ao anatin'ny faritra Analamanga sy Tasy ary mpiompy hatrany amin'ny 400 no hosibilena ao anatin'ity tetikasa ity izay aharitra hatramin'ny Jona 2022.
Mbola isan'ny olana sedrain'ny faritra rehetra eto Madagasikara ankehitriny ny resaka famatsiana rano. Ao anatin'izany ny faritra Analamanga misy ny fanatanterahana ny tombanezaka iarahany avy amin'ny fitalevam-paritry ny rano, ny fidiovana ary ny fanadiovana Analamanga sy ireo piatse hatramin'ny rano. Nanomboka androany hatramin'ny Rahampitso. Andeha arahintsika ny fanadihadiana Jimmy Maradaniel sy Tsirapotoarsa. Voka-dratsy hateraky ny fiovan'ny toetrandro no iainantsika amin'izao fotoana izao, izay misy fiantraikany mivantana amin'ny resaka famatsiana rano ary saika ny faritra rehetra eto Madagasikara no maina izany. Nanamafy izany eo anivon'ireo petsehatra eo amin'ny rano. Rehefa mijery ny situation tsika izao dia ny Madagasikara ray manontolo mihitsy, ny faritra rehetrarehetra mihitsy no misedra n'ity olana rano ity. Fanadiovana ty amin'izao fotoana izao efa voalaza benibeny moa zany betsaka ny antony fa ny fiovaovan'ny toetrandro dia anisan'ny manana andraikitra lehibe ao amin'ny fahasimban'ny ataontsika hoe source d'eau eto Analamanga. Nahita ny intervention JIRAMA tsika teo, hitantsika ihany koa ny perspective izay napetrany ny hanatsarana an'izay resaka rano fidiovana sy fanadiovana izay. Ny ministera ihany koa amin'ny alalan'ny DREAS izay efa voalaza hatramin'ny omaly dia tsy mitsahatra ny manao izay ny effort rehetrarehetra hanatsarana an'ilay izy. Tsy ireo ihany fa ny partenaire hitantsika teo fa sahirana mihitsy ny partenaire na manao mise en œuvre ny projet sy ny programme. Donc manana intérêt ny rehetrarehetra, ny acteur rehetrarehetra hanohy ny asa efa vita fa hitenir compte bebe koa n'izay resaka changement climatique amin'izay amin'ilay intervention satria raha tsy maka ataontsika hoe maka fepetra entitra atsika na ny mpitondra zay na ny olona hoentina zay amin'ny resaka changement de comportement satria mitaky changement de comportement ty défi vaovao changement climatique aty dia ho sahirana eto tsika mianakavy raha tsy samy mandray ndraiky tandrifa azy. Sergino Biarsoa tompon'andraikitra ny resaka fitantanana ny gouvernance sy plaidoyer eo anivon'ny Waterette Madagasikara. Entina anatsarana ny sehatry ny famatsiana rano eto amin'ny faritra Analamanga dia nisy ny fanatanterahana ny tombanezaka tanterahan'ireo petsehatra amin'ny rano rehetra izay tarihan'ny fitalevam-paritry ny rano, ny fidiovana ary ny fahadiovana. Fanatanterahana ny asa momba ny rano fidiovana sy fanadiovana eto amin'ny région Analamanga dia misy ataontsika hoe structure na comité anankiray miara-miasa ao anatiny eo izay tarihan'ny DREAS Analamanga dia zahay Waterette no ataontsika hoe tantsorika na appui manampy an'zareo anatanterahana an'izay. Ny zavatra jerena mandritra n'io SRMO io dia tonga eo daholo ny mpiantsehatra rehetra, ny société civile zany, secteur privé zany, ny mpiara-mombonatoka amin'ny PTF dia samy milaza hoe inona ny réalisation vitany tamin'ny ataontsika hoe période anankiray 2020-2021 moa zany resaka eto. Aiza daholo ny zone d'intervention, inona ny zavatra ataontsika hoe ny zavatra nanahirana ny difficulté na défi izay natrehan'ireo mpiara-mombonatoka ireo sy ny mpisehatra rehetrarehetra ireo mifanatanterahana ny asany dia rehefa avy eo aorinan'izay manao plan d'action mba anarenana na anatsarana ny fahavitany asa mba hahafahan'ny objectif dia tsotra fotsiny hoe ny olona ato anatin'ny faritra Analamanga dia miatsara ny fisitrahan'ny rano madio, fidiovana sy fanadiovana. Izay averiko indray mandeha hoe eo ny leadership n'izy ity dia ny ministèran'ny rano DREAS Analamanga fa appuyen'ny Waterette. Roa andro no anatanterahana ity fanaovana tombanezaka sy amaritana izay asa ho atao ny taona manaraka ity, Jean Fampitam-baovao. Mitoy ny asa fanatsarana ny fifandraisan'ny JIRAMA amin'ny mpanjifa. Misy amin'izao ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao izay ampiasaina releveur maka ny index na ny marque ny fandaniana. Ny andindiny avy hatrany Claudia Rasulson. Manomboka izao dia atsaraina sy afainganana amin'ny terminal de saisie portable na TSP ny fakan'ireo releveur ny JIRAMA ny marque ny fandaniana. Ho fanatsarana ny fifandraisana eo amin'ny mpanjifa sy ny JIRAMA ary fisorohana ny mety ho fahadisoana mandritra ny fangalana ny tarehimarika ny tokantrano tsirairay avy izay miteraka fahadisoana eo amin'ny facture dia misy fitaovana vaovao ampiasain'ny releveur mpanantanterahana ny asany. TSP na terminal de saisie portable ity fitaovana ity. Tsy téléphone portable tahaka an'ilay mahazaritra antsika andavanandro izy ity fa fitaovana manokana natao
andraisana ny tarehimarika misoratra eo amin'ny compteur ihany. Raha maka ny tarehimarika ny releveur dia tsy mitondra taratasy be intsony, tsy manoratra tanana ihany koa fa mameno ny tarehimarika ary afaka mampitavy hatrany amin'ny fandaniana nataony teo aloha koa na autocontrôle. Mariny etona fa ny fanaovana auto relevé dia mbola azo atao foana saingy iangaviana indrindra isika anaraka ny tady voasoratra ao anaty coupon relevé. Tsara manana ihany koa fa ny fanatanterahana ny relevé eny amin'ny agence Tanjombato dia efa mampiasa ity fitaovana vaovao ity nanomboka ny 7 ny volana Desambra 2024. Mariana farasanatry tsy azahoana tarehimarika ny fandanian'ny mpanjifa dia tombatomba ny fandaniana no atao. Tasalanisan'ny fandaniana telo tany aloha nazahoana tarehimarika no fototry ny kajy. Rehefa azahoana tarehimarika ny fandaniana ilay mpanjifa izay vao averina kajina amin'ny tena fandaniana marina ilay faktiora raha ny fanazavana voaray. Mihoatra arak'izany ny vola nalohan'ny mpanjifa tamin'ny tombatombana dia efa ny jirama izany ka ny faktiora manaraka no analana ny sandan'ilay mihoatra. Mampatsiahy ihany koa ny jirama fa misy ny kioska faktiora eny amin'ny masivolo jirama ka raha mihoatra ny 50 isanjato amin'ny fandaniana mahazatra ny faktiorany mpanjifa dia tsy tokony isalasala anantona izany kioska izany. Voilà des idées cadeaux qui changent pour illuminer mon quotidien. Waouh! Plus que celui-ci et tout est au complet. Si seulement... Parce que donner est tout simplement le geste le plus honorable. Des cadeaux surprises vous attendent. Quoi de mieux que cette période où les remises explosent jusqu'à 30% chez Batimax. Alors, rendez-vous chez Batimax, Anjar et Tsaralalan. Batimax, la qualité au meilleur prix. Mikasika ny fiparitahan'ireo vaovao amin'ny tambazotra tserasera mikasika ny famoahana ny vola vy 100, 200, 500 ary 1000 ariary sy ny vola taratasy 10 alina sy ny 200 ariary dia namoaka fanambarana ny Banque FEB-ny Madagasikara ary nanamafy fa tsy misy izany fikasana hamoaka vola vaovao izany. Nampatsiahiviny fa ny Banque FEB irery ihany no afaka mamoaka vola eto amin'ny tanin'i Madagasikara. Izy irery ihany koa no afaka mamaritra ny fepetra mikasika ny famoronana sy famoahana ny karazana vola taratasy na vola madinika ka ny fepetra mifandraika amin'izany dia raketina amin'ny alalan'ny didim-panjakana. Simba tanteraka ny fananana iombonana izay mamaritra ny habean'ny fiara tetsy amin'ny lalam-baovao tsara soatra mampitoy an'ny valava anosy sy avaratra noho ny etraketraky ny mpamily iray sy ny mpanampiny. Namoy ny ainy maraina teo ny lehilahy iray mitondra bisikileta tetsy amin'ny lalana Ambotrimanjaka noho ny loza-pifamoivozana izay nahazo azy. Andeha arahintsika ireo vaovao tapatapany. Mpamily fiara sy mpanampiazy no samborin'ny polisy noho ny fanambana fananana iombonana tetsy amin'ny komina Avaradrano. Niongotra tanteraka ireo fitaovana mamaritra ny haben'ny fiara tetsy amin'ny lalam-baovao tsara soatra mampitoy ny valava no sy avaratra. Fiara 580 bache iray nitondra tafo fanitso no nanao izany ka nitazon'ny polisy avy hatrany ny mpamily sy ny mpanampiazy ary nanokafana fanadihadiana noho ny fanambana fananana iombonana. Nisehoana lozam-pifamoivoizana mahatsiraviny indray ny lalana Ambotrimanjaka ny maraina teo. Lehilahy iray nitondra bisikileta no voadona ny fiara 4x4 tamin'ny lalana mivoaka ny Ambotrimanjaka iny. Tsy tana moa ny ain'ilay lehilahy izay nitondra bisikileta. Tonga Somatsara amin'ny CHU Tambobe Fianarantsoa Kamavo zazavavy 10 taona varira nisy naka ny masondroa ka motoresy ireny izy ka ny rahavavindreny no nanaraka azy. Efa nahazo ny premier soin tao amin'ny service ophtalmologie izy ary andray tanana azy ny ekipa ao amin'ny service maxillofacial raha ampitso. Nitrangana lozam-pifamoivoizana namoizana ain'olona kosa tany Antity Zambia Ambobary amin'ny lalam-pirenena fahatelo amby efapolo ingy ka miao lehibe mpitatitr'entana no tradozaka nivadika maty sy tradrano ilay mpamily. Olona roa hafa kosa tao anatin'ny fiara naratra mafy. Lehilahy iray nangalatra fiara-panjakana ampiasain'ny service régional du domaine Menabe no voasambotra ny zandaro omaly tany amin'ny commune Mahabo rehefa avy ny faninjehana hatrany Marifototra commune Bemanonga. Tsy netan'izany moa ilay mpamily na tena saina nanao izany azy voatery nitifitra ny kodiaran'ireo zandary ny nandeha ihany ilay mpangalatra ka ny rehetra ilay kodiarana voatifitra teo.
nivoaka ny siary indray izy ary saika andropaka ny basika ao an-tanandreo zandary tsy maintsy nitifitra ny tongony reto farany ka naratra tamin'izany ilay mpangalatra rehefa naterina eny amin'ny hopitaly. Naemitra amin'ny 3 Desambra ho avy izao ny fepitoana farany anaterana ireo basy tsy ara-dalàna izay tafiditra ao anatin'ny iray volan'ny fampitsoka-keloka amin'ny famerenana ireo basy tsy ara-dalàna. Nisy ny vokatra efa azo nitsapain-tanana hatreto araka n'izao tatitra manaraka izao eo amin'ny sariny Tsirakotoarsan. Tafakatra 370 nisandreo basy tsy ara-dalàna nisy namerina tany amin'ireo fitalevana sy farim-pandriam-pahalema ny zandarmariam-pirenena nandritra ny iray volana ny famitsoran-keloka amin'ny famerenana ireo basy tsy ara-dalàna. Ireo basy vita tanana no maro tamin'izy ireo. Natao tany amin'ny faritra mpiarovana sy fahalemana nisy teto amin'ny nosy nandritra ny volana vitsivitsy lasa zay sy ireo fitaovana zay naterin'ny olona antsitrapoa tany amin'ireny toby miaramila sy miaramila nanao hetsika ireny 370 no isan'izy ireo misy ny fitaovam-piadiana zay mahery vaika, misy ny fitaovam-piadiana zay natao tanana vita gasy ozy ny fitenitsika azy dia misy ireo basim-bolona mazava ho azy zany fa misy ny manana ny tsara sitrapotsika afaka mifanampy amin'ny tafika malagasy ary namerina ireto fitaovana reto tamin'ny kalalahana tsy nisy teritery fa tao anatin'ny iray volany famitsoran-keloka ny famerenana ny fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna. Aemitra amin'ny 3 Desambra ho avy izao ny famaranana n'ity iray volany famitsoran-keloka amin'ny famerenana basy tsy ara-dalàna ity. Aorian'izay dia isan'ny fepetra ho raisina amin'izy ireo izay tratra tsy manana taratasy ara-dalàna mikesika ny fitazonana sy fampiasana fitaovam-piadiana. Ny anjaran'ny mpitandro filaminana dia rehefa tratra izy dia manao ny taratasy ary mandefa azy any amin'ny tompona andraikitry ny fitsarana. Mba tsy ampiasany andreo satria ireo no mamono antsika, ireo basy ireo no mamono antsika rehetra. Raha hitanareo zao 370 raha ny totalin'ny basy zany ataontsika fa voangana amin'izao ory resantsika zao dia 900 grenady anakenina ary kartosy na bala zany eo amin'ny 500. Inty etsika iray volany famitsoran-keloka ity dia isan'ny fisafona sy fijerena ifotony hamingorana ny fitazonana fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna. Tamin'ny alalan'ny fanentanana fiantsoana hoe atero fa ny ady atao amin'ny manaraka indray zany dia misy baiky mihitsy omena fisafona fijerevana ifotony hoe aiza izy no tokony mitazona andreny basy ireny ary ny mpanolo vodorindrina ny olona mifanerasera mety mahafantatra dia hoy zany amenan'ny mpitandro filaminana zay namena ny andraikitra amin'izany no hanao an'izany fa tsy mijanona zany ny fitadiavana basy fa misy foana ny fitadiavana ny ireo basy ampiasainy atsara-dalàna ireo hatramin'ny famongorana azy hatramin'ny farany. Betsaka ny ezaka vita tamin'ny famongorana ny fivezivezen'ny fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna, betsaka koa nefa ny mbola miandry ireo tompony andraikitra amin'izany ezaka izany ary tsy hijanona izany ary raha tsy tafapetraka tanteraka ny fandriam-pahalemana. Amin'izao akatoko ny fety izao dia matsiaro ireo zazamadinika ny association Fity izay tarihan'ny ny vadin'ny filoham-pirenena miala rajoelona sy ny vondrona WMG ka nizara faliana ho an'ireo mpianatra tetsy amin'ny EPP Betsarena androany maraina. Nizara mofomamy sakafo ilaina amin'ny andavanandro ary kilalao ho an'ireto ankizy reto izy ireo. Handeha araha itsika Jimmy Mara Daniel Sima amin'ny Rasamoli. Noely Saady ny andreo mpianatra ny EPP Betsarena commune ambanivohitra Ambohimankakely. Ankizy misa 70 no afaka manao fety am-pifaliana amin'ity krismasy 2024 ity.
notoloran'ny fikambanana fity izay tarihan'ny vadin'ny filoham-pirenena miala rajoelina sy ny vondrona Wednesday Morning Group kilalao toy ny fiarakodia baolina ho an'ny lehilahy ary dinety maro isan-karazany ho an'ny ankizivavy. Teo ihany koa ny harona feno entana ilaina andavanandro sy kiraro ary ny zara mofomamy ihany koa. Noely ho an'ny ETT Betsaraina anio 270 ny mpianatra eto. Efa nanomboka tamin'ny taona 2024 niara-miasa tamin'ny WMG izay dia tamin'ity taona ity efa niaraka tamin'ny association fity izy fa tamin'ity taona ity izany vao tonga teto amin'ny EPP Betsaraina association fity. Mahafinaritra be fa kilalao tena mbola tsy azony ankizy sady mbola tsy nanana ny ankizy ny association fity nahazo zavatra be dia tamin'ny WMG koa zareo tena noelina finaritra sofana ny tanimana rehetra sy ny tanimana. Nambarandramatoa miala rajoelina nandritra ny kabary izay nataony fa isan'ny fandrininy mba ankalazana ny fety Noely anjakan'ny fiadanam-po sy fitony an-tsaina ho an'ny fianakaviana tsirairay. Rananasa miaraka ifampizaran'ny mamy eto Betsaraina ny fikambanana WMG dia tsy misalasala satria mitovy fomba fijery isika amin'ny asa soa ho an'ny fiarahabelona. Amiko dia ilaina ny fanoana, ilaina ny miara-mentana satria zava-dehibe tokoa izany. Efa maro ny hetsika izay niarahana. Tamin'ny taona 2024 ohatra dia nanome arivava-ongona no izy ireo nozaraina nandritra ny fanentanana tamin'ny ady amin'ny valanaretina coronavirus teny anivon'ny distrika Mao sy sekoly ary tamin'ireo fiara fitateram-bahoaka samihafa. Nanome tanana ny fikambanana fity koa ny WMG tamin'ny alalan'ny fampiofanana mikasika ny zon'olombelona sy ny vehivavy ary ny fianakaviana izay natao tao amin'ny centre spécialisé tao Mahamasina. Ary vao tamin'ny herinandro lasa teo no niara-nentana teny anivon'ny Fokotany, Tsimiaronjavy, Mahamasina Atsimo, Ankadilalana, Ambaninapamarinana, Andotabenaka faharoa ary Nanisana ny fikambanana roto. Niopana tamin'ny ady amin'ny herisetra izany fanentanana miendrika fiampiofanana izany dia natao nandritry ny 3 andro. Retsika teo koa ny fanavaozana sy fanatsarana nentin'ny WMG teto amin'ity sekoly ity. Koa fitiavana lehibe izany rakizy ho mendrika fankasitrahana ary isaorantsika izy ireo. Afaka 10 andro dia tonga ny Krismasy. Ka izany indrindra no antony nanonantsika eto androany. Koa fifaliana ho anay ny mifampizara mofomamy aminareo sy manolotra ambitiavana kilalao ho anareo ankizy. Ho amrary Krismasy finaritra atsika rehetra. Ny vondrona WMG sy ny fikambanana fitimo no niara-nisa lahy na tonga izao Noely mpifaliany ny mpianatry ny EPP Betsaraina izao. Ny filohan'ny WMG izay nanambara fa efa tamin'ny taona 2024 no efa nanampy ny sekoly tamin'ny alalan'ny fanarenana izany izy ireo. Teo ihany koa ny fampiofanana sy fanabeazana ireo mpianatra anao zaridaina izay atao kantinina ny vokatra avy eo. Namporisika ny mpianatra hianatra tsara sy lofa amin'ny fianarana ihany koa Ramatoa Solange Ramamonsoa ary hozaraina fanomezana ireo telo voalohany isaky ny kilasy manomboka ny volana Janoary 2024. Betsaka ireo ankizy sy mamolotra sy vaky lanilany io pahaterahana ary mila fandidiana. Azo atao tsara ny mandidy izay misy izany manomboka eo amin'ny fahenim-bolany zaza. Mampafantatra izany ny opération Smile androany tetsy Ivandry. Andeha arahintsika ny tadiko avao momba izay eo amin'ny sariny Jimmy Maradaniela sy Mamra Samuel. Anatsara ny fiainan'ireo ankizy ahafahana miaina toy ireo ankizy rehetra namany. Isan'ny tanjony ao anatin'ny fanatanterahana ny opération Smile izany izay ahafahana mandidy ireo ankizy sy mamolotra sy vaky lanilany ka nanomboka ny taona 7 nijoroan'ny fikambanana opération Smile teto Madagasikara rehefa ankizy mahery ny 503 no nisitraka ny fandidiana. Ao anatin'ny campagne embellissant leur vie any Operation Smile
présenter quinzaine de photos izahay eto ahafantarany olona hoe iza moa izahay inona no ataonay eto Madagasikara ary ihany koa mampahafantatra bebe kokoa hoe misy izany sy mamolotra sy vakilanilany zany eto Madagasikara. Operation Smile dia organisation iray basée any États-Unis eto Madagasikara izay nanomboka tamin'ny 2007 ary miompana manokana amin'ny fanomezana fandidiana maimaim-poana an'ireo zaza sima sy vakilanilany eto Madagasikara. Tsy mifandidiana maimaim-poana ihany fa manome soin complet amin'ny olona marary izahay. Sary miisa 5 mitantara ny fiainan'ireo ankizy misitraka fandidiana no aranty etsy amin'ny lasety Ivandry nanomboka androany hatramin'ny 7 ny volana Desambra izao izay nataon'ny mpakasary Entso Rafaly. Tanjona ao anatin'izany ny ampahafantarana ny rehetra fa misy ny fandidiana maimaim-poana, ny sy mamolotra sy vakilanilany na ny Opération Smile ka manomboka eo amin'ny fahenim-bolan'ny zaza dia efa afaka atao izany fandidiana izany. Amin'ny taona 2024 dia tanjona ny anatanteraka fandidiana maimaim-poana, olona sy mamolotra sy vakilanilany hatrany amin'ny 500 isa. Maro foto-drafitrasa totosa noho ny fiara-miasa izay nisy teo amin'ny olom-boafidy samihafa sy ny tompona ndraiky mpanjakana ao Toamasina suburbaine. Nisy tamin'izany moa notokanana tamin'ny alatsinainy teo. Handeha raha itsika avy hatrany ny tato-baovao. Miara-miasa ho fampandrosoana ny Toamasina suburbaine ireo olom-boafidy sy tompona ndraiky mpanjakana ny an-toerana foto-drafitrasa 3 mitety vidy 100 aprisa ariary no notokanana ny alatsinainy teo izay ahitana tetezana iray sy poste fixe ny azandary eo amin'ny fokotandy Ambodisaina teteza tonina izay volan'ny commune Madiodio nanaovana azy sy ihany koa ny EPP Besakay eo amin'ny fokotany Amborano Besakay izay namboarina tamin'ny alalan'ny SIAD na ny CLD teo aloha sy ny commune. Ady moa zany na ny CLD ny district ny Toamasina faharoa tamin'ny taona 2019 dia taola fer simenitra no nandaniana ny vola SIAD zany hoe ny commune 20 mandrakotry ny district ny Toamasina faharoa dia sambina hazo simenitra sy fer ary ny taola daholo zany ka androany moa zany dia ho an'ny commune Tamatave suburbaine dia ny anjara taola sy ny simenitra ary ny fer dia nagnamboarana efitrano fianaran'ny mpianatra zay 2 salles zay nitokanana androany zany ka dia sorana zany ben'ny tanàna zay namadika an'izay foto-drafitrasa ary zay ihany koa moa zany tanjona ny solom-bavam-bahoaka dia mba hanagnan'ireo commune ataoko hoe enclavé ny simenitra fer ary ny fanitso. Midika fampandrosoana ifotana izao fanatontosana sy fitokanana foto-drafitrasa izao. Fampivoarana ifotony tanteraka zany natao androany izay no heverina ny politika ny fanjakana tanteraka izay amin'ny velorano napetraka volom-pirenena dia ankehitriny zany tanteraka eto amin'ny fokotany Ambodisaina izay amin'ny androandroany ny ireo tetezana sy ny école ny salle de classe anankiroa miaraka amin'ny bureau ny gendarmerie izay ny heverina famifamena dia tsapa dia amin'ny feno fankatiavana ary feno fampivoarana tanteraka rehefa vahoaka eto fokotany Ambodisaina. Mitondra tombotsoa amin'ny fanamafisana ny fandriampahalemana kosa ny fametrahana poste fixe ny zandary ao amin'ny fokotany Ambodisaina teteza tonina. Ny asa moa zany ho an'ny mpitandro filaminana ny tanjona dia ilamina tanteraka amin'ny filaminana. Ao anatin'ny fanatanterahana zany dia mila zany ny mitandro ny ambina ny vahoaka sy ny fananany ary ny androm-panjakana. Ao anatin'izany zany tony poste fixe tony izay apetraka aty amin'ny toerana voafantina. Misy moa zany ny fangatahana nataon'ny fokon'olona aloha dia nojereny gendarmerie ny afahanana nanao an'izay dia tonga nametraka amin'ny toerana io. Ny tanjona dia mba hampilahandro fahalemana tokoa an'ilay toerana satria hita zany teo aloha teo fa dia toerana sarotsarotra ary be atao hoe jiolahy sy mpanao asa ratsy. Nanome toky ireo olom-boafidy samihafa ny amin'ny commune suburbaine Toamasina fa anio ny ezaka ho fampandrosoana ireo fokotany any an-toerana.
Totosany zoma lasa teo ny fitokanana ny efitrano fanaovana lanonana ao amin'ny CJST na ny Centre de la Jeunesse et des Sports de Toamasina izay CRJS na Centre Régional de la Jeunesse et des Sports teo aloha nanatrika ny lanonana tamin'izany ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Awel Mahmoud Ali. Tsy mena tamin'ny anivelany ity efitrano fanaovana lanonana ao amin'ny Centre de la Jeunesse et des Sports de Toamasina na CJST ity izay nitokanana ny zoma lasa teo fiara-miasa teo amin'ny orinasa Spata izay nandray an-tanana ny asa fanarenana ity toeram-pilanonana ity no nahatanteraka izany. Tonga nitokan'izany tamin'ny fomba ofisialy ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamatoa Mahmoud Ali Awel notrony ny ministry ny mponina sy ny fehina ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy sy ireo olo manan-kaja maro tao an-toerana. Isany dravitra petraka mikasika ny fitantanana ity toerana ity. Fampiasana azy dia izy comité de gestion aperaka zany miaraka amin'ny business plan mafana mijery ny fitantanana azy zany amin'ny entretien sy ny discussion zany soela dia fa ipetraka zay comité de gestion zay ahafahany misy fa efa tamin'ny taona 7 no nitsangana ity ivitoerana ity niovaova anarany zany tao anatin'ny taonany fanesy saingy tsy niova kosa ny tanjona dia ny fikolokoloana sy ny fitaizana ny tanora. Ya ny CJST moa zany arahantsika mafantatra fa namboarina izy ity dia tamin'ny 1978 eo izy nisokatra. Dia palais des enfants pionniers ny agnarany tamin'izay fotoan'izay na hoe lapan'ny ankizy mpisava lalana dia efa nanana mission hafa mihitsy izy nohon'izay miay ny ankizy zay dia avy eo izy tamin'ny 1993 ka hatramin'ny 2000 teo izy dia nivadika ho Centre Régional de la Jeunesse et des Sports io izy le CRJS. De 2000 à 2003 teo izy dia vadika au CPJS Centre Provincial de la Jeunesse et des Sports satria hitantsika fa tamin'ireny fotoana regny ny province autonome dia zay na centre provincial anazy dia tonga tamin'ny 2003 teo izy dia miverina indray au Centre Régional de la Jeunesse et des Sports. Nisan'ny koa ny fitsidiana ny gymnase sy ny kianja fanaovam-baolina izay efa antitra tokoa ny fotodrafitrasa. Laza ny ministra fa efa andala-pikaroana lalam-bola ny ministera hoentina manavao sy manatsara ireo. Manana ny toerany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny fanatanjahantena malagasy. Anisan'ny profon'izany na tafiditra ny Madagasikara ho mpikambana ao amin'ny branch-ny Association Mondiale Antidopage. Amin'ny voalohan'ny volana janoary 2024 no andray izany andraikitra izany ny ministry ny fanatanjahantena Awel Mahmoud Ali. Tafiditra ho mpikambana ao amin'ny branch ny Association Mondiale Antidopage i Madagasikara amin'ny alalana Andriamatoa Mahmoud Ali Awel ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena anomboka amin'ny voalohan'ny volana janoary 2024 no andraisany izany andraikitra vaovao izany arahatra 3 taona. Firenena afrikana misy 3 ihany no tafiditra ao anatiny ity rafi-pitantanana ity dia Ghana, Egypte ary Madagasikara. Anisany votoanton'ny asa izay atao ny fanatsarana ny politika mahakasika ny ady maniran-tany eo amin'ny fampiasana fanafody mampatanjaka ho an'ny mpanao fanatanjahantena. Ny fampanaovana fiofanana ireo tompony andraikitry ny fitiliana mifandraiky amin'izany sy ny fijerena ary fanavaozana ireo fanafody tsy azo ampiasaina no isan'ny tanjona apetraka. Ny amady miara-miasa amin'ny rafitra iraisam-pirenena ara-panatanjahantena rehetra sy mandray anjara tanteraka amin'ny lalao iraisam-pirenena rehetra ary manatanteraka fitiliana tsy ara-potoana koa amin'ireo mpanao fanatanjahantena rehetra tsy ankanavaka. Ny tanjona dia mba ananana fanatanjahantena madio. Sendriary ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity hariva ity hisorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany hisorana ihany koa Charmel Beauté etsy pasapito miara-miasa amin'ny vaovao hatrany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray. Ho anao koa mandalo eto amintsika izao ny fiofanana tongava raha tia maty hanina afa mihitsy ny olona niofana mankasitraka. Ny ho aviko nanolotra anao teo ny vaovao.